APF, Omni Album de la semaine. Anulta album avatsai vau vau be album vau vau be la kikila vau vau. APF ambarapeo fanatenana koral ambarapeo mena onatina fiangonana. Fa ela de ela ni APF efa polo taona lasa izay ny foronan'ny APF. Matratra enimpolo ny mpikambana ao anatin'ny APF. Tanora daholo ny sivy amby sivifolo isanjato. Avy any tamata avy any ao amin'ny fiangonana ngezangeza izay ao ampovoan'ny tanàna eo ao ny APF. Manana chef de cœur maro de maro ny chorale maromaro dimy eo midimy anada eo fa mamorikira saika mamorikira ny anakiroa amin'izy ireo dia mitambatra eo an zay ny fomba fiasanay mitambatra miara-mandinika azy dia manana mpamorikira anankiray namana akaiky sady directeur artistique zay zay. Lalao ny gadona rehetrarehetra eto Madagasikara satria tsika manan-karena gadona manan-karena betsika izay any amin'ny côté any a dia mitrandraka an'izay izay hoentina mitolo ny vaovao mafana. Manana mpitendry manokana izay izay atao hoe matianina professionnel sady manana izay rehefa manao Antananarivo a manana izay rehefa Antamatavy. Amoaka album zahay a amin'ny misy concert de promotion izy io amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana mai mitsangambato fa efapolo taona ny APF album vaovao be album manketrehana nandritra ny ray taona dia zao masaka dia aroso antsika le artisy. Safidiny hoe afatra izay a satria masa fitorinana zay a de tena tia mita mission zany zay amin'ny mena talenta de zay nefa nysafidiny ideran'Andriamanitra sy hitory amin'n'olona getrarehetra de le izy afatra mihitsy satria zavatra tenenin'le afatra tena le tonikira mihitsy tenenina de manafatra hoe ti lalana anankiray afanao tonga any an-danitra. Tena daty fivoahany dia amin'io lakamisy sivy amby roapolo volana mai io sady misy conseil de promotion. Ahitana hira valo io tena le groupe mihitsy mihira le izy rehetrarehetra. Tena miavaka kely satria ny zana le izy tena hohain'olona rehetrarehetra enona ary tsy eto Madagasikara inona dia hatrany velana aza tokony akafy an'le izy de le izy tena hitavanao hitima be dehibe a tena misy salegy misy sodafa misy pasesa zay lasteo moa avy an'Tamatavy de tsy maintsy napetraka kely mihitsy hoe mba misy zavatra avy amin'ny tanàna le zavatra atao anatin'le izy. Salut zany dia sorako manokana mihitsy ny APF de président Nenine safidiako amin'le fikarakarana le album sy ny fanatontosana anazy izy io de efa lalana be dia be mihitsy ny nandehanana nanaovana an'io tao amin'ny miritrika ny son mix ataoko hoe mety avaka kely amin'izay fanenona choral hatramin'izay côté technique vocal tena hoe voix mixte. Za moa zany mpampianatra mihira ny asako dia zay mihitsy ny zavatra nataoko tao anatin'izy hoe aholana mpiavaka an'izy mba
atunga nazi tsitovy amin'ny zavatra efa naneno hatramin'izay. Ary izay mahatonga anay manentana mihitsy hoe mba hividy an'ilay album amin'ny fotoana nivoahana. Amin'izao aloha izany a, dia ao amin'ny Voix Social Canada ihany moa izany no ahitavana ilay album. Ary ny fivoahany voalohany fa izay dia efa tena hiezaka mihitsy teto faritra amin'ilay izy. Teto faritra mahatonga an'ilay izy ho azon'olona getragetra, ho hitan'olona getragetra. Ary ho hitantsika amin'ny ena aman-jery getragetra ny klipa manomboka izao. Tena ny ekitrekitra mihitsy ny hoe amoaka album DVD. Fa ny santionana efa mandeha moa izany amin'ny ena aman-jery rehetrarehetra fa ty dia spécial audio hoe rakira feo foana no hoeno. Fatsy amin'ny roapolo volana mezao Ascension amin'ny telo rotolakandro amin'ny Foyer Social Canada Tamatavy Canada io ao ny conseil de promotion amoahana présentena an'ilay album dia ihany koa aloha nivarotana azy voalohany. Ity sanganasa anankiray a mampiseho an'ny Tomasina, mampiseho an'izany Tamatavy karakory ny basisa zay. Dia ity no atolotra anareo a sady ity koa mitondra ilay album afatra. Hey!
Tsika panaraka ny fandarana album de la semaine dia misaotra anareo ihany koa nanasanay eto amin'ny Kolo TV.